Atolotry ny Radio Madagasikara anao izao. Faikam-pitia. Tantara mitohy. Diam-penin'i Sylvia Andriamaholisoa. Ireo mpilalao. Daniela, Soafaniry, Tiana, Jacques Solofo, Faly. Faikam-pitia. Mpanatontosa. Daniela Andriamady. Misaotra betsaka lesy Mahefa fa tena faly be dada sy neny nahita anao tonga nanome voninahitra an-dry zareo a! Zany e! Fa ianao tsy mba faly e? Za zany tena ravoravo tanteraka ko! Sady elah tena mahatsindry tsara an'ireo sipan'ny ankizy rehetra aty mihitsy an! Afa-po lesy an! Dia raha afa-po dia ahoana ka? Dia horohako be toy izao mihitsy ialahy aty imason'olona aty ka! Humm! Mamy anie izany! Andriamanitro ô! Ry, fa misy inona Rajaobavy a? Toa taitra be ndry? An? An ka! Tsy, tsy misy n'inona ka! Tsisy n'inona. Ry, fa inona raha ny dinihan'i Tiavina ela be any an-tsena any an? Sa nisy olona hitany e? Dia iza no hitany amin'ireo vahoaka be ireo nefany? Tena tsy vanona, tsy misy ilana azy. Misa sy mahefa ireny mpanoroka be toy ireny kay. Tena izy mihitsy. Tsy mamitaka ny fijeriko e, eny fa na dia be olona aza. Mahefa ve dia tsy ho fantatro? Andray! Tsy mamela an'i Misa koa izany raha tsy eny an-tratran'ilay olon-tiako. Mbola ho tsaraina e. Oadray! Tonitolefika ity marina. Fa naninona tampoka teo ary ianao ry Tiavina? Aleo aloha ampiakiniko amiko ety ka. Tena nataon'Andriamanitra nifanena tamiko izany izy. Dia ahoana ry Tiavina? Inona aloha izany resaka izany e? Hein? Eh, le za tavela tany ambanivohitra iny hoa. Ohatran'ny tsapako lasa niova be izany Mahefa. Hafahafa be izy nefa tsy mety mitsotra ny marina amiko. Misy zavatra mihitsy nefa ao ambadik'izao fiovany izao e. Efa mba lasa mpinamana be ihany aminareo hatrizay nivezivezeny taty ry Dina a! Soa mba afaka miresaka aminy ianao. Maninona tsara hoe Mahefa a? Henoko tao an-dakozia ny resakareo dia naleoko nivoaka. Tsy misy idiranao izany ry Onja, za sy Tiavina izao no miresaka. Hum, ka toa nandre anaran'i Mahefa ako, vao omaly mantsy izy no nandalo teo. An? Eny akia a! Izao fotsiny no teniny hoe aza mitady azy intsony hono ndry. Sao ka ho sahirana. Ampy hono izay ny aminareo. Toa tsy mampino ahy anie ry reto izany e! Ndraso. Ity ary misy taratasy fanampiny raha mbola tsy mino ndry e! Jereo tsara. Hum. Sonia an'io sa tsia? Eny e. Aleo aloha ry zareo handeha. Veloma daholo. Kena tsy nahaleom-peo intsony ny henjana marina. Odry, fa inona aloha izany ity mahazo anao an? Faly amin'ny fahavoazan'ny tiavina ve ianao ity an? Fahorian'ny sasany re ifalian'ny hafa. Tsy tanako intsony koa ny fihetseham-poko. Ô ry Onja, rahavavinao ange iny e! Dia maninona? Tsy manana rahavavy an'iny aho. Tsy nanao ratsy anao ange iny zanak'olona iny e! Hum, tsy ahoako izany ry Dina a! Mody tsy be teny iny fa niseho nanindry ahy foana hatrizay. Hum, sao dia ianao kosa no maka fahavalo azy fa mety tsy misainy ratsy aminao izany akory izy. Tsy raharahako izany nama a! Rehefa halako dia halako. Azonay etsy amelana e, azonay etsy avelana. Hum. Velon-kira sady falifaly anie malalako izany e. Ka eo anilanao lesy malala dia ampy-kafaliana. Sambatra be anie aho manana an'lah e. Za koa akia. Zany e. Tena zao aty azoko daholo izay rehetra nilaiko sy iriko. Tsy mitovy tamin'ny fiarahana tamin'i Tiavina ve? Eh, samy hafa be e. Zany e. Ireny anie ka zanak'anjely e. Zao fahadiovana fahadiovana zao foana ny hirahirainy. Miseho azy ho mitandro tena honoko. Esy e! Aleo lesy izy ho any Malala a! Efa ampy fitiavana be izao ialahy k'inona indray no tadavina? Eny akia ry Misa a! Fa aiza aloha tsika nanao Saint Valentin e? Tsy aleo any Antananarivo? Za mbola tsy nanao fety tany mihitsy mantsiny. Ok ary e! Ndao fa hiakatra tsika rehefa akaiky ny fotoana. Tena nandaitra tanteraka ilay hodin'i Meny Ngazava iny an! Ah madiodio izao Mahefa, tsy hikambanako amin'ny tiavina intsony. Tiako kosa aloha fikerina mafy amin'izay e! Aleo mba vady amin'izay no kendrena azy fa ampy izay ny kilalao ka! Lasa saina be nge Malala e! Aiza kosa e! Mba misaina ny ho avy miaraka amin'lah koa ne zako e! Dia hoe ahoana ary e? Dia hoe mety rahoviana izao no sambatra tanteraka eo anilan'lah? Hay ve! Raha izany fitiavako anao izany an! Dia tsy ho ela intsony. Izany? Vao tafakatra any amin'i Dada sy Neny any Arivo isika dia hifampidinika ny raharaha amin-dry zareo. Mety? Tiako be lesy izany Malala fa misaotra an! Dia izany ry ity ny vaovao a! Ho vadiko tsy ho ela Mahefa fa mangino dry! Zaniko! Inona tsara hoe izany resak'izy roa vavy ireto izany e? Hum. Toa hafahafa. Hum. Aleo aloha henoiko tsara ato ambadika ato ka. Efa natao ho reko angamba izaho matoa za sendra teto ka. Nandaitra ry Tinta ilay tany zazava ahy a! Na tena aza anie rehefa teo amin'i Dina afaka miteny aminy dia karakaraina e! Ngah ry ty? Hum, marina akia izany a! Sady tena aza mbola tsy nanan-janaka tany no k'inona moa izany ny olana? Afaka mitady bandy hafa indray ry anona raha mbola tsy afa-po ndry. Ay! Misy hodinihana ary ity izany an! Izay koa anie ilay lafy tsaran'ilay fomba ety ambanivohitra aty amintsika e! Tsy voatery misoratra fa voady bodiondry dia efa mivady akia e! Izao tena tsy misy mamatopatotra. Dakao andry ity rehefa tsy hamokatra. Iza no malala na izy no tsy miteraka? Tsy taitra ity fa ionjana ity e! Humm, hay moa izany no tena izy. Reto kay ka mifampirisika amin'ny ratsy ny raharaha ato ho ato an. Humm, lasa akia za ry Onja. Ilazao aho rehefa tapa-kevitra ndry fa miandry an-dry aho. Hay! Eh moa zato fomba firesakareo ko. Oay, Dina. Tena faikam-bavy mihitsy. Ary aza manahy anao ry Onja. Efa haiko tsara zao fa sarisarim-panambadiana fotsiny niarahantsika hatramin'izay. Ah, Dina. Tsara tso-drano ianao raha hitady bandy hafa indray e. Zay fa mbola maika handeha hiasa aloha zao. Afaka herinandro aho miverina sady manangona ny entako sao hanery ny tranonao e. Zay ramatoa kely e. Ok aloha ry Dina a. Hay ve ianao tao ambadika tao e? Tsy nampoizinao ve? Malalaka ny lalanao ramatoa kely ô. Dia mba mahaiza mikendry ny tsara. Tsy voatery hoe mahery loatra amin'ny mahefa daholo ny bandy rehetra ka hoe zakan'ny ody fitia anareo. Bandy miraikiraiky matoa laitra anareo e. Ny olona tsy ampy vavaka sy fiambenana aloha dia tafiditra tsara anaty haratonareo. Henoy aloha ary Dina a. Ah, efa ampy izay henoko sy hitako izay ka. Ny rahavavinao aza moa potehanao. Sahanao mihitsy ny miray teti-dratsy nangalarana ny olon-tiany. Ary le mpamosavy latsaka fefana eto an-tanàna no mba namanao. Hum, zarako aho raha afaka e, tena marina e. Dina. Tsy hamenatra anareo sy misa mihitsy a, ny hamory koa raha mbola mitony amintsika. Efa tonga izao ny fanirianareo sy misa ka mifalia e. Natolotry ny Radio Madagasikara anao teo. Faikam-pitia. Tantara mitohy. Diam-penin'i Sylvia Andriamaholisoa. Ireo mpilalao. Daniela, Soafaniry, Tiana, Jacques Solofo, Faly. Faikam-pitia. Mpanatontosa. Daniel Andriamady. Mbola hitohy.